Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Nouveau! Découvrez l'univers du très haut débit avec la fibre Family Betelma. La fibre à prix léger chez vous à seulement 149 000 arrières par mois, jusqu'à 300 gigas de data inclus. Études, travail, divertissement en toute sérénité. Testez votre éligibilité en Telma Shop et abonnez-vous. Inona moa le io ko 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 vo ko vo ko vo le fiantsoana e! Inona le fiantsoana maika? Zao le izy. Hitanao fa efa mandroso le orinasa. Kopia, kopia. Zao ny vokatra. Zao. Aa zao ka. Hay ve e! Zay mahavao anao zay mijery lavitra. Io kosa aloha isaorako anao mihitsy aza zoky. Aza mijery lavitra ianao azonao. Ianao zao vao tonga tato ianao tamin'ny voalohany dia inona ny teny amin'ny tongotrao? Scoubidou. Kiranil aza miteny mafy aza miteny mafy. Scoubidou, kiranil. Zao ianao zao an, tamin'izany ianao manao kilaoty, kilaoty kely. Dia dia akanjo le hatreto fa dia oh tany foana. Zao ianao efa manao an'ity volamena ity ianao, azonao zany? Ya iny mba zesta teknika fotsiny. Zao zao raha zany teny malagasy ra zoky e. Teny malagasy ao milaza hoe tsotra kely mihitsiny hoe tena aza manao randrana tsy manenjika anao. Tsy takatry rehefa tonga dia tsy takatry tonga dia toy akeo tsy takatry. Zany nge boto fanira nge. Azonao le kôzy? Ampianariko ny teny frantsay lah. Io njay ianao zay zay njay. Ah ka io dia teny frantsay mora ange ny atao any e. Any ange tsisy hoe ah fifampidinihana sy fivoriambe. Azonao? Ohatra zao, inona ny atao hoe roi? Avereno hoe roi. Roi. Ah, inona miaraka amin'ny roi? Zo, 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 roi. Miaraka amin'ny roi? Inona miaraka amin'ny roi? Ah eo njay tonga de dame de valet de dix de neuf huit azafady de misy hoe trèfle pique Eh, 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 eh. Inona ny vadin'ny roi? Ah io arakaraka izay revinao ka raha ohatra ianao hanao tria de roi de roi de roi raha raha escalier de roi. Ajanony, vadina roi, reine. Hay ve! Reine, mpanjaka vavy. Hay akoboko zay ka akoboko zay, la reine. La reine, vadin'ny roi. Le roi. Azonao zay. Rehefa maty ny mpanjaka. Mort. De miamboho. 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 De rehefa taona maromaro aty aoriana dia anaovana. Ay, tany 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 eh, famadihana. Anaovana tsanga. Tsangambato. Zay. Koko tsangambato. Inona ny tsangambato? Statue. Zay. Tonga dia hainao zay. Tonga dia statue. Statue. Zay. Zay maila zay. Statue. Dia rehefa anjato taona le statue dia mivadika. Constitution. Ah. Stèle. Anga Estelle efa ela tokoa. Ah, Stèle. Fa iza avy sekretera anao iny dia efa tsy hita. Stèle letsy a. Ay ve zany ny anarany azafady ary. Ary io rehefa any aoriana any dia lasa Saint. Ah io ny kopiko. Saint. Non, ny kopiko iny non non saint. Non non saint kopiko tonga dia kopiko iny. Non non. Symbole. Ay symbole kopiko. Inona ny atao hoe symbole? Kopiko zay razoky e. Kopiko zay. Amin'ny enina maraina amin'ny fito. Adaono baolina. Amin'ny 11. Adaono baolina. Amin'ny telo. Donjaino baolina. Symbole iny kopiko iny. Ah. Symbole iny. An? Tsy izany ny atao hoe symbole. Zany. Symbole dia hitan'ny tandrazoky le symbole le inona ny symbole? Kopinao? Symbole iny miaraka amin'ny batterie iny. Mijanona aty an lah manao ga. Fa jereo ny avy any io. Mijanona aty an lah fa za manao directeur an. Aleoko marina aloha. Symbole zany famantarana. Sesa. Mijanona aty lah. Akoboko. Za aloha koa aloha mijanona tena merci aloha mijako fa hitanao ataoko aiza koa za raha ty aty aty any asiany de za de ataoko aiza. Fa asa fitiavam-bola ve ialahy sa vehivavy e? Ka le izy raha zoky mba somary mba mitambatra ny maso sy ny mahafinaritra ange amin'ny fiainana. Za aloha tena aza manome avance kely any aloha. Salama, Balika. Homme 120 plus. Mazava izany a. Homme 120 plus. Homme 120 plus. Veloma e! Homme 120 plus a. Détecteur de mouvement. Vaovao be! Baliaka Homme 120 plus mandeha amin'ny herin'ny masoandro. Jiro ahantona efatra lehibe miampy jiro iray mirehitra rehefa mahatsikaritra fihetsehana. Mandeha amin'ny herin'ny masoandro ary afaka mahanana finday farak'izay haingana. Manomboka amin'ny 1700 ariary monja isan'andro mandra-pafeninao ny vidiny manontolo. Mbaliaka, mamiratra ny hoaviko. Hitanao teo, torakely, natolotr'i Mirimage.